Nanatanteraka fambolekazo tao Antsary tao Manakara androany ny filohan'ny fikambanana Fity Ramatoa Mialy Rajoelina vady ny filohan'ny Repoblika etsika izay tafiditra amin'ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy. Akoatra izay nanolotra ny centre d'accès internet ho an'ny lycée Sileny Paul ihany koa izy. Nanolotra fanampiana ho an'ny vondron'ny fikambanam-behivavy tao amin'ny fitoerana famokarana zanakazo tao Manakara. Nanome fatana mitsitsy sy jiro azavana ho anao ihany koa Ramatoa Mialy Rajoelina sy ny fikambanana Fity nandritra ny fitsidihana ny village anticyclone. Maty voatifitra ny zandary avy ao amin'ny kompania Merina Centrale ny maraina teo ny jiolahy iray izay raindahany amin'ny fandrobana sy ny alatromby tao amin'ny distrika Ananjorobe. Mba ahafahana mitantana aradrariny ny vola amatsiana ny kantine scolaire dia nanova paikady ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena isorohana ny fanodikodonana itombony nisan'ireo mpianatra misitraka izany manerana ny nosy. Falmerabantsika rehetra ny tokantrano tonga soa ato anaty Viva événement amin'izao alina izao ary manasantsika mpanajana ihany koa anaraka izany hatramin'ny farany. Nanatanteraka fambolekazo tao Antsary Manakara androany ny filohan'ny fikambanana Fity Ramatoa Mialy Rajoelina vady ny filohan'ny Repoblika. Nanotrina azy tamin'izany ireo vehivavy sasantsasany mpikambana ao anatin'ny governemanta. Tao ihany koa ireo fikambanam-behivavy maro ao Manakara. Tafiditra anatin'ny hetsika fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy ity fambolekazo natao tao Antsary Manakara androany ity. Rado Ramananjatov. Karazana zanakazo maro toy ny polonia, ny acacia, ny bambou, ny raffia, ny eucalyptus, coco ary zanakazo finambo ireo no novolena teto Antsary Manakara androany nandritra ny hetsika fambolekazo notariny filohan'ny fikambanana Fity Ramatoa Mialy Rajoelina izay vady ny filohan'ny Repoblika. Mizaka ny fiantraikan'ny fiovan'ny toetrandro isika amin'izao fotoana hoy ny filohan'ny fikambanana Fity ka ny fambolekazo no vahaolana iray ahafahana manarina ny fikorotana ny tontolo iainana. Nambara ny fafitsinjovana ny taranaka ihany koa ny fambolekazo. Ampitiavana no iarabako anareo rehetra tonga amin'izao fambolekazo eto Antsary Manakara izao. Miaraba sady ihany koa ny vehivavy rehetra satria androany no nosafiditsika ankalazana ny valomarsa eto Manakara. Iarahantsika malala ny fiovan'ny fandaharam-potoana tsy maintsy natao no fikorotana ny toetrandro. Tsy nataontsika hosakana nefa izany fa tonga eto izahay manotrina anareo. Fantatro efa niomany anareo teto Manakara ary tsy mety amiko raha tsy tonga manome voninahitra anareo vehivavy. Mihetsika fambolekazo dia fandraisana anjara mavitrika amin'ny fikajiana ny tontolo iainana sy ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetrandro. Anisan'ny zaka mafy ny vokatry ny fikorotana ny toetrandro izany isika teto Madagasikara raha tsy laza fa tsy ny fiakaran'ny rano tafahoatra ho an'ny tao an-drenivohitra, ny haintany izay mampijaly mpiray-tandrazana ny atsimo ary ny rivo-doza mahery vaika ny fanesy farany teo. Ary anisan'ny vomafy tamin'izany ny taty amin'ny tapany atsimo antsinana ny nosy. Simba sy ripaka ny hazo anatin'ireny ala reny nefa no mifoka ny gaz carbonika izay mampiakatra ny maripana ny tany. Ka mila mandray andraiky tsika isorohana izany. Raha tsy izany dia ho maika mihamafy ny haintany, ny mosary ary ny loza voajanahary. Manohana mafy tanteraka ny ezaka tao amin'ny fanarenana ny tanàna ny tenako amin'izao fiarametan'ny ministera ny tontolo iainana, ny ministera amponiny ary ny orinasa Imperial Tobacco izao. Koa isaorako manokana ianareo mpiombonantoka rehetra. Zanakazo maro no amboletsika androany: polonia, bambou, coco, raffia, voankazo finambo, acacia ary eucalyptus. Ary koa mankasitraka feno anareo tonga maro be eto ao satria adidy lehibe ho an'ny hoavin'ny taranaka ny fikajiana ny tontolo iainana. Koa mirary fambolekazo finaritra ho antsika rehetra ny tenako.
isan-taona dia nosafidiny ny vadiny filohan'ny repoblika sady filohan'ny fikambanana fity Ramatoa Mialy Rajoelina hatrany ny tontolo iainana amin'ny alalan'ny fambolekazo. Isaky ny fankalazana ny 20 mars hoy ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjafy. Foto-drafitrasa maharitra toy ny foto-drafitrasa atsangana amin'ny asa fampandrosoana ny firenena ny fambolekazo raha nambarany. Vehivavy miafotse antoko ny fitovinjo antoko ny fampandrosoana Lovainjafy. Io no lohahevitra entina anamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy amin'ny titony ity ao Antsirabe. Renivohitra vakina karatra no anamariana izany amin'ny fomba ofisialy ny talata 20 martsa ho avy zao. Tsika zany avoaka malagasy misaotra betsaka toko amin'le tonga eto ny ramatoa vadiny président Rajoel dia manentana tsika amin'ny fambolekazo satria io no lova tsika amin'ity tany ity mba tsisy n'le cyclone zany eo ihany koa zany le fambolekazo zany ho an'ny zanaka manjafy ndray andro any velana ny loza voajanahary daholo zany dia manentana tsika avoaka malagasy manontolo tompo amboly azo amboly zanakazo ny azo maintso satria mba ho rakotraintso zany zay no napetraky andriamatoa filoha zany hoe ny fambolena zany no lovatsika. Ny afatra avy amiko amin'ny ho an'ny vehivavy malagasy dia mazotoa mamboly azo fa antoko ny fiainana any afara ny fananasika ny ala raha ohatra ka maniry aby reto azo ambolesika reto dia samia ny vehivavy mba ndraindraikitra mba amboly azo. Nanolotra ny centre d'accès internet ho an'ny lycée Sileny Paul tao Manakara ihany koa ny vadiny filohan'ny repoblika sady filohan'ny fikambanana fity Ramatoa Mialy Rajoelina nandritra ny dia ny tany Manakara. Nanome tolo-tanana ho an'ny fivondronana ny fikambanam-behivavy ao Asahalala ihany koa izy izay nanokatra ny ivitoerana famokarana zanakazo ao Manakara. Ankoatr'izay dia nitsidika ny village anticyclone Ramatoa Mialy Rajoelina ary nanolotra ny fatana mitsitsy sy ny jiro azavana ho anao. Ho arahantsika ny vitan'izay. Tena lahara-pahamehana ho an'ny fikambanana fity tarehany Ramatoa Mialy Rajoelina vadiny filohan'ny repoblika sady filohan'ny fikambanana fity ihany koa ny fanomezan-tanana mba ho fanatsarana trano ny tontolon'ny fanabeazana sy ny fampianarana eto Madagasikara. Nandritra ity fitsidirana nataony Ramatoa Mialy Rajoelina tany Manakara ity no nanolora ny centre d'accès internet ho an'ny lycée Sileny Paul ao Manakara. Ary ankehitriny dia miisa 520 ho izany centre izany. Koa ampifaliana no anolorana centre d'accès internet ho anareo tanora mpianatra eto Manakara eto anivon'ny lycée Sileny Paul. Inoko fa tena anampy amin'ny fianarana azona manovo fahalalana afana mifanerasera ny fahazoana teknôlôjia vaovao toy izao ary manomboka androany dia anareo ity fitoerana ity ka tokony ho sari-piaro amin'ny fikojakojana azy tsara anareo tsirairay avy. Tsy adino ihany koa ny makasitraka ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny Orange Madagascar izay niarany sala nanatotosa izao tetikasa izao. Zava-bavao an'ireto mpianatra eto amin'ny lycée Sileny Paul Manakara izao fahafahana misitraka ny internet aty an-tsekoly izao. Manamora ny fanampahaizana ity fanomezana nataony Ramatoa Mialy Rajoelina ity hoy izy ireo. Tena ilainay moa ilay izy, tena ilainay satria ny fianarana amin'izao efa sy vitan'le mpampianatra sy ny raha efa ilaina ny internet. Lycée manana wifi fa ny fitaovana tsy ampy toy ny ordinateur ka nomenao zany Ramatoa Mialy Rajoelina ka misaotra indrindra tompoko. Tena misaotra eram-po eran-tsaina tamin'ny fanoloranao ny fitaovana ho anay. Satria betsaka andriamatoa ny vadiny monsieur le président zany nanome ity zavatra ity. Fa tena mahafinaritra be zany hoe ny manao anazy dia makasitraka ny Orange. Eo amin'ny lafin'ny fiarovana ny tontolo iainana hatrany izay efa nolofosany ny vadiny filohan'ny repoblika Ramatoa Mialy Rajoelina sy ny fikambanana fity izay tarihany nanome fanampiana ho an'ny ivitoerana famokarana zanakazo any Sahanala ny fikambanana fity.
nandritry ny 7 taona no tsy nisy famokarana zanak'azy tao Manakary ary rehefa nangataka ny ahafana manao izany fivondronana ireo fikambanam-behivavy dia tsy nisalasala Ramatoa Mialy Rajoelina namaly ny etaetan'izy ireo. Tsy hainay tsy hisaotra amin'ny fofeny fitiavana anao reny mpamorona ny association Fity Ramatoa Mialy Rajoelina. Fa nitsinjo hatr'izay ny marefa rehetra ianao ka raha vao niantso izahay dia tonga ianao ary raha nangataka fitaovana izahay dia nomenao avy hatrany. Isaorana ihany koa ny ministera amin'ny fambolena sy fiompiana nanome ity toerana ity izay mirefy 940 metatra toradroa ka saina mikarana zanakazo efa tralina sira ihetsy isa-taona toy ny kafe, jirofo, lavanila, letchi, poivrier ary vary izay hovidiny sahanala amin'ireto association des femmes ireto ary aparitaka maneraka amin'ny faritra vatovavy sy fitovinany. Misaotra ny fiarina tamin'ny fanarenana ny toeram-pitahirizam-bokatra izay hitantsika ety. Ireo fikambanam-behivavy ireo dia ahitana vehivavy mavitrika 50 ary efa manana traikefa amin'ny famelomana zanakazo. Izany no nisafidiny sahanala azy ireo ho tohanana mba hananan'izy ireo raha hatr'izay fari-piainana tsaratsara kokoa. Ireo fivondrona fikambanam-behivavy no sitraka izao ivitoerana famokarana zanakazo izao. Iteraka loharanom-bola maharitra ho azy ireo mitetika asa ankoatra ny fiarovana ny tontolo iainana. Anome fahaleovantena ho an'ireo vehivavy ihany koa ary hitondra fanovana mivantana ho an'ny ankohonany sy fiarahamonina misy azy. Taorian'ny vona no ny rivo-doza ireny indray nanolotra village anticyclone ho an'ny mponina ihany koa ny fikambanana Fity nananganana trano mahazaka rivo-doza ireo mponina ka ny atao ampandrimbero no sitraka izany. Eto amin'ity rénovation fananganana trano ho an'ilay olona gava-trano tato dia misy trano dura koa zany dia parpaing molina hafa mihitsy nampiasaintsika fa tsotriny isan'andro. Ty parpaing ty zany spécificité-ny afaka mifampiditra izy ty izay ho hitantsika rehefa eo. Izy ty mifamatotra zany hoe na mafy ary ny rivotra tsy possible mihitsy izy dirotana le trano. Izay zany spécificité an'ity parpaing antsika ty. Mila ciment ihany ilay izy fa tsy dia mandany ciment be ohatran'ny taloha intsony mandalotra le trano fa juste aller coller an'le sisao fotsiny sisitsika dia manisy an'le aty ampovoany aty. Fa tsy ohatran'le taloha mila surface ngeza be ho ana parpaing anankiray. Amin'ny alalan'ny fiara-miasa amin'ny fanjakana Suisse dia nisy ny fampiofanana maro isan-karazany azon'ireo mponina indrindra amin'ny fikojakojana ny rano fisotro madio. Tany toerana nanotrana fitsidiana nataon'ny filohan'ny fikambanana Fity Ramatoa Mialy Rajoelina ny masoivoan'ny Suisse. Je suis privilégié aujourd'hui de pouvoir accompagner la Première Dame et son association Fity ici sur la côte Est qui malheureusement a été fortement touchée par le passage de plusieurs cyclones, notamment 2, Tetefort, Batsira et Mnati cette année. La Suisse a envoyé des experts dans le domaine du WASH, donc tout ce qui est eau, assainissement. Ils ont installé des systèmes d'eau, ils ont formé des gens, notamment à Mananzar, en partie ici à Manakar, et le travail continue, mise en œuvre. Nankahery mponina Ramatoa Mialy Rajoelina nasehony fa mizoro hatrany tsy mamela azy ireo izy. Teto dia nanolotra fatana mitsitsy sy jiro azavana ho anao ny fikambanana Fity. Amin'ny vonona izay mahazo anareo izao dia miverina eto Manakary izahay hanamafy ny firaisan-kina aminareo mponina. Mafy ny fahasahiranana ny ainanareo nandritry ny izay rivo-doza be izay. Simba ny trano sy ny fananana, potika ihany koa ny sa, ny tanimboly sy ny fiompiana rehetra ary indrindra voatery tsara ny asa fivelomana. Koa amin'ny fofeny fitiavana no nanangananay ireto trano miisa 20 ireto namboarina mba hahazaka rivo-doza. Nitondra ihany koa izahay kidoro, vatsy ary jiro azavana ho anao koa izay no zarainay sy atolotra ho anareo androany. Tsy adino ireo mponina tody sy fahasalamana tanteraka fa miafy ao anatin'ny fizaliana. Koa fantaro fa mandalo eto fitovinany ankehitriny ny caravane de la santé. Izy ireo dia avy nandalo tany amin'ny faritra amin'ny Roumanie. Koa mampirisika anareo hanararoatra ireo mpitsabo avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Ahitana fizaham-pahasalamana ankapobeny ho an'ny reny sy ny zaza ary fanafody maimaimpona amin'io fiaraben'ny fahasalamana io.
misy ny fanetanana fandrindram-piterahana sy fanetanana amin'ny ady amin'ny herisetra ihany koa. Araka ny teniko teo dia mamaim-pona avokoa na ny fitsaboana na ny fanafody izay zaraina eo ary anaty tsiambaratelo tanteraka ny anaovana izany fitsaboana izany ka aza misalasala nareo manantona azy ireo. Tafiditra anatin'izay fitsinjovana ny fahasalamana fianakaviana izay dia nanatevin-daharana ny hetsika nataona ihany koa ny mahasoivoan'ny Suisse sy ny ONG ADES tamin'ny fanolorana ireto fatana mitsitsy ireto. Isaorantsika era-poeran-tsaina izy ireo izay nanolotra tanana tamin'izao tetikasa mahafinaritra sy mahomby izao. Manamafy ny fankaherezana nareo mpiray tanindrazana trapasaheranana trano izahay. Tsy irery akory ianareo. Mirary ianareo anohy sy hiatrika amin'ny fiainana andavanandro ampitoniana taorian'ireny sedra mafy ny ainanareo tanatin'ny andro maromaro ireny. Mirary soa indrindra ho antsika tsirairay avy. Tena sambatra izahay manana an'ireto fagnampina izay nomena eo anay eto. Zaho ny tranonay da rava tanteraka izy zao da sy nidoboka tamin'ny trano eky ety da nipetraka tany amin'ny fiangonana tany eky edy. Zaho hoe zao da nahazo fagnampina trano, nahazo fagnampina rehetrarehetra iay da misaotra besaka e. Tongasiko zany da efa ianzany hoe mpanzono an-dranomasy. Ato amin'ny niven'ny cyclone zay da tena sahirana misy satria maventy ny ranomasy. Tsy ta misy ny figombezana. De eto zay da mifampokopokitra amin'eto zay amin'ny figombezana zay. De efa mba metimety zany ny fiaignanay amin'ity. Sady mba firandro izy gneo ngamba vonona aminay koa ngamba. Sady mba hoe herinandro ngamba izy gneo sady mba ampy mba higombezanay mpandapa-hodinina an'izay. Tena rava tanteraka ny tragnonay. Sisy nagnanona hoanina tena sisy ndreraika. Na ny toerana hidibona tena sisy dia io izy hitonareo rava io. Soa nefa mba nisy fikambanana fity. Mbana hoe nagnampy anay tamin'ny resaka trano dia io izy hitonareo migorodona io. Tena faly be aloha e vovomozy ka. Zahay mianaketo. Tena faly tanteraka zahay. Tetsy andanizany rehetra zany nandalo tao manakara ny caravane de la santé androany nanome tolotra ara-pahasalamana samihafa ho an'ireo mponina. Nitsidika ny fizotry ny fizaham-pahasalamana sy ny fitiliana ny filohan'ny fikambanana fity Ramatoa Mialy Rajoelina nandritra ny fandalovany teto Manakara. Ny fikambanana fity izay tompon'antoka amin'ny fikarakarana ny hetsika caravane de la santé miaraka amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-mombon'antoka. Maimaim-pona avokoa ny tolotra ara-pahasalamana sy ny fizarana fanafody amin'izao hetsika izao ho fitsinjovana azy fahasalaman'ireo mponina sy ho fanamavanana ny fahasahiranan'izy ireo. Tao amin'ny commune ambanivohitra Kianjavato district-ny Mananjary rano omalina nandalovan'ny caravane de la santé tafiditra amin'ny fankalazana ny Valomaritsa ihany koa ity hetsika caravane de la santé ity. Fanadihadiana Bonsay. Amin'ny maha-commune ambanivohitra ny Kianjavato sarotra ho an'ireo mponina no misitraka ny karazana tolotra ara-pahasalamana maro amin'ny andavanandro. Voatery miazo ny fianaratsoa na mananjary izy ireo raha mila ny tolotra ara-pahasalamana ankoatrany misy ao amin'ny CSB toy ireo karazana fitiliana samihafa, ny fijerena ny fahasalaman'ny maso sy ireo fitarafana samihafa. Noho ny fisian'ny hetsika caravane de la santé izay karakarainy ny fikambanana fity miaraka amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-miombon'antoka nefa dia afaka nisitraka izany izy ireo omaly. Ho an'ity tovovavy ity izao dia efa ela naniriny anamboatra solomaso ary androany vao tanteraka izany. Zavatra nanahirana efa hatramin'izay izao nefa vita zany afaka zany le fahasahiranana tamin'ny maso zavatra goavana be manko izy io. Tena resaka raha ity fagnafody azoko tena zao ny fitinana aminay ity dia efa manesiny agny azy fa dia tena tombony manay tokoatra zao fahatongavana izao. Fa indondra rano fanatanterana ny fahasalamana manakaiky vahoaka toy izao atao izao hoy ny ministra ny fahasalamam-bahoaka. Imasoana tokoa mantsy amin'izao fotoana izao ny fahasalamana manakaiky vahoaka mba ahafahanareo rehetra misitraka eo an-toerana ihany fa tsy mandeha lavitra ny tolotra ara-pahasalamana izay sahaza sady tsara kalitao.
isitraka n'izany raha ny vahoaka ny kianjavato sy ny manodidina amin'izao fotoan'izao tsy izay ihany fa misy koa asa tafiditra amin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy an'izao vetsika manokana izay iandrana Ramatoa Mialaradjoelina ny ministera ny fahasalamana makaty izao izay iarahana feno mikarakara izany moa dia ny tolotra mifandraika bebe kokoa amin'ireo fahasalaman'ireny sy ny zaza ity ampamaranana dia manolotra ny fisaorana manokana amin'ny Ramatoa Mialaradjoelina izay vadin'ny filoham-pirenena satria vaindondra rano tokoa na mijery ny fahasalaman'ireny sy ny zaza antony manokana izay nangalany izany fanapa-kevitra isaky ny andro varomarsa izany dia mandeha manao an'izao karavany izao ny ministera ao koa ireo mpiasan'ny fahasalamana rehetra sy ireo mpisehatra rehetra amin'ny lafin'ny fahasalamana izay ny fanomentanana ka natanteraka an'izao asa izao. Niazo ny manakara androany ny etsika caravane de la santé taoriny ny fandalovany teto amin'ny commune Kianjavato misy hatrany ihany koa ny fiaonana sy ny fanomezana torohevitra ho an'ireo iarany herisetra amin'ireo toerana rehetra nolalovana sy mbola holalovany caravane de la santé toy izay ihany koa ny fanentanana manodidina izay ady amin'ny herisetra izay. Eo amin'ny tranga samihafa maty voatifitra ny zandary avy amin'ny kompania merina centrale androany maraina ny jola iray indany amin'ny fandrobana sy alatromby atao amin'ny distrika Anjozorobe tratra niaraka taminy ihany koa ny basy vita gasy iray sy ny rongono mahery vaika amin'ny lanja 100 grama. Efa nandritra ny volana maro ny karohan'ny zandary ity jola ity raha ny fampitam-baovao avy amin'ny komanda ny volotry tompoparitra ny zandarmaria merina centrale Setrarandrenasy. Vao avy nanao ny asa ratsy ny Didalo Rainday nampikaikaika ny mponina tao amin'ny distrika Anjozorobe ity noho izao voatifitry ny zandary tao amin'ny fokotany Ankerana ao anatin'ny commune Sadabe ao amin'ny distrika ny Manjakandrina izay toerany mampisaraka ny distrika Anjozorobe sy ny distrika ny Manjakandrina. Zandary avy nanao fisafona maraina nanao fanamiana sivily no nahatsikaritra ny asa ratsy nataony ka nanao ny fanarandy. Rehefa fantatra ilay jolay kosa fa zandary no nanarady azy dia nanomboka nitifitra izy ka namalizany tamin'ny alalan'ny tifitra ihany koa ireo zandary 3 lahy avy ao amin'ny kompania ny merina centrale ka izao nahalavo azy izao. Rehefa nataony fisavana ny entany ity jiola voatifitra ity ankoatra ny basy vita gasy ny fampitifirany tamin'ny zandary dia tratra tany naty kitapo ny jiola voatifitra ity ihany koa ny rongono milanja 100 grama niaraka tamin'ny bala anankiroa. Efa nandritra ny volana maro ny karohan'ny zandary ity jiola ity raha araka ny fampitam-baovao avy eo anivy ny komanda ny vondro tompoparitra ny zandarmaria merina centrale. Tafaverina Somatsara ireo olona 5 nalain-dalo ankeriny tao amin'ny commune Firenena distrika ny Moramanga tapabolana mahery aty aoriana nandohonitra 20 tapitrisa ireo fianakavian'ireo olona 5 ireo vao navotsitra ireo dahalo ireto farany ranolambarana ny ben'ny tanàna ny Firenena. Andoniana Martina. Ny 17 febroary lasa teo no nitrangana fakanakeriny sy fanafianjola ampolony mirongo fitaovam-piadiana atao amin'ny commune Amboasarigara sy Firenena anatin'ny distrika ny Moramanga. Olona 5 ahitana vehivavy 2 no lasan'ireo jola ireo tamin'izay natao takalonainy. Tapabolana mahery aty aoriany nakanakeriny ireo olona 5 mianaka ireo izay avy ao amin'ny commune Firenena distrika ny Moramanga. Avitra Somatsara izy ireo rehefa voalohany fianakaviana ny ontra. Izay natsaro tena nijaly sy sahirana ny fianakaviana satria tsy maintsy namorona ny lela vola izay nitakian'ireo dalo ireo. Mitentana 20 tapitrisa ariary ny nitambon'ilay famerenana takalonainy dia niezaka moa ny fianakaviana ary tafaverina Somatsara amintsika izao mitendry izao. Tsy misy ny maty fa matsaro mijaly ary marary ireo olona natao nalaina ankeriny ireo ankehitriny izao. Merina trany ary manamafy ny antso avy izay efa natao teo aloha ho an'ny fitondram-panjakana mba hijery akaiky ny mikasika ny resaka tsy fandriam-pahalemana ny commune Amboasary sy commune Firenena satria tsy ny ombona ny volantsony ny angalarin'ny mpanao midalo fa olona mihitsy natao takalona ary fananana ny arina nandritra an'izay fotoana ny boromana eny fa na tsy misy eo am-pelatany na tsy maintsy boromana satria aina ny vokavita dia mitodika tanteraka mihitsy mba hanainga ny fandraisam-panjakana mba hijery akaiky ny resaka tsy fandriam-pahalemana ny commune Firenena sy Amboasarigara. Nanamafy ny antso izay efa nataony ben'ny tanàna Amboasarigara ihany koa androany ben'ny tanàna ny Firenena samy anatin'ny distrika ny Moramanga ny amin'ny tokony hijerena akaiky ny olana tsy fandriam-pahalemana ao amin'ireo commune roa ireo. Commune izay samy lasibatry ny fanafianjola sy ny fakanankeriny tao ao.
fa indray mpianatra ho zandary miisa 510 ny sekoly zandary Maria-Pirenena ao Ambositra amin'ity taona 2024 ity ivoaka tsy ho ela ny didim-panjakana hiantsona ireo zatovolahy sy vavy hirotsaka indray anjara amin'ny fifaninanana ho mpianatra ho zandary andiany fa 770 raha ny fampitam-baovao azo avy amin'ny zandarmaria isy fampitam-baovao mifanaraka amin'izany eny amin'ny hainy-vakojery rehetra setrarandrenasy. Araka ny tapaka tao amin'ny filan-kevitry ny minisitra nataony Alarobia Maritsa lasa teo, nankatoavana ny fampitam-baovao kasika ny fanomezana alalana ny amin'ny andraisana mpianatra ho zandary amin'ny ity taona 2024 ity. Araka izany, ny sekretariam-panjakana miadidiny zandarmaria dia andray mpianatra ho zandary miisa 510 ho amin'ny ity taona 2024 ity. Antony nandraisana ireo mpianatra ho zandary ireo ny hanamafisana hatrany ny fandriam-pahalemana eto Madagasikara, indrindra any amin'ny faritra ambanivohitra. Ny tanjona ho tratrarina amin'ny faran'ny taona 2024 ny hananganana vondrona vaovao izay ahitana kompania miisa 13, brigady 20, centre spécial d'aguerrissement opérationnel miisa 3, brigade routier spécial na BRS miisa 2, peloton de surveillance côtière na PSC miisa 3 ary ny hanamafisana ny ampitombona ny isan'ireo vondrona izay mila tohana eo amin'ny lafiny fandriam-pahalemana. Ny tanjona dia nisiny ny kompaniany gendarmerie isaky ny district ary brigady isaky ny commune. Ivoaka ao aoriana kely ny didim-panjakana hiantsona ireo zatovolahy sy vavy hirotsaka andray anjara amin'ny fifaninanana mpianatra ho zandary andiany fa 770 raha ny fampitam-baovao azo avy eo anivony zandary Maria-Pirenena. Isy ny fampitam-baovao mifanaraka amin'izany eny amin'ny hainy-vakojery rehetra. No atsaraina ny fomba fitantanana sy fanarahamaso andreo sakafo any amin'ireo cantine scolaire amin'ireo sekolim-panjakana mba ahafahana mampitombo ny mpianatra misitraka izany ary tsy siny mety fanodikodonana ihany koa hoy ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Na izany na izany mampirisika ny rehetra hifanometanana amin'ny fanaovana cantine scolaire amin'ny ministera satria voapirofo fa ahafahana manatsara ny kalitaon'ny fanabeazana izy io indrindra any amin'ireo toerana izay misy ny tsy fanjarian-tsakafo. Lilin'izay amin'ny sarin'indray Andriamaro. Misy karazany telo ny fampisakafoana ny mpianatra eny anivon'ny sekolim-panjakana. Misy ny miainga avy amin'ny finiavandreo ray aman-dreny hanampy arak'izay tapaka teo amin'ny fivorian'ny fefi. Eo ihany koa ny arahana amin'ireo mpiara-mombon'antoka samihafa ary misy ny avy amin'ny fanjakana Foibe izay ampiny ny ONN na ny Office National misahana ny fanjarian-tsakafo. Sekoly 700 no nisy cantine scolaire teo aloha ka ankizy mahery ny 2 sy 1 hetsy no nisitraka izany. Hitombo izy io manomboka izao. Fa izao zany rehefa vola 100 ny alefa ministera dia 100 tokoa ny hita ao anatin'ilay inona amin'ny logiciel saloe io fa tonga ao le 100 ary rehefa nalain'zareo ny 50 hividianan'zareo an'ilay sakafo. Ny fanampin'izay ao anatin'ny atao cantine scolaire ny fanjakana zay ty tedikady vaovao ty sy fomba fiasa vaovao ty dia indrindrandrindra moa anatin'ny tetikasan'ny Andriamatofilo sekoly eo amin'ny 700 sy 200 sekoly zany zao voasahana an'io tetikasan'ny filoham-pirenena io era Madagasikara ary indrindraindrindra fa ny ankizy any amin'ny faritra Anosy sy ny faritra Androy zany dia mahazo cantine scolaire daholo. Nasiana fanatsarana ihany koa ny fitantanana arabola amin'ny cantine scolaire satria hita fa lesiko izany teo aloha. Ankehitriny tsy misy an'izay fanaovana tsenam-barim-panjakana zay fa ny zavatra natao zany dia alefa eny fotony amin'ny alalan'ireo le fitantanana arabola ny finansa le trésor sy ny perception principale teo décentralisation moa zany raha izay no lazantsika azy alefa ny fotony ny vola dia ny eny fotony ny fefia no mitantana azy. Ny fefia mitantana azy efa misy rafitra mipetraka miaraka amin'ny fanampiany ny Cisco sy ny draine moa ary ny zapy ho an'ireo fefia ireo satria misy fefia lavitra be koa dia tsy maintsy misy fanampiana ataon'zareo reny. Ary ny zava-dehibe mahatsara ny tetikasan'ny Andriamatofilo ty dia manampy ny toe-karena ny fotony lay fomba fiasa amin'ilay fitantanana ny cantine scolaire rehetrarehetra. Malalaka ny fampisakafoan'ireo mpianatra ho an'ny rehetra fa tsy maintsy manaraka ny drafitra apetraky ny ministera.
nidina ifotony ny haino etaentandreo mpisitraka ny fiarovana ara-tsosialy tao amin'ny knapsa farafangana ny ministry ny asa mifampananana asa ny asa-panjakana ary lalàna sosialy ramatoa Gigel Ranampy ny farany herinandro teo izany natao dia satria eo ambany fehin'ity ministera ity io sampandraraha-panjakana io nanolotra toana ara-tsakafo ireo mpisitraka fisotrondronono efa-jato mahery tany an-toerana ihany koa izy nandritra io diany io nandindiny izay misarindrera ndray maro hatrany. Anisan'ny fangatana rosondreo mpisitraka ny fisotrondronono ny fampiakaran'izany nandritra ny taona maro no efa tsy nisy izany hoy izy ireo kanefa vidim-piainana miakatra hatrany. Atao par mois zany ny vola lehibe antry izay angatanay fa koa mos mangataka tsy mavota magny mangataka ramatoa ministra ary manaraka an'io tokony ho asonitra pasione be antry. Manoloana ny rivo-doza indrozy sesina azo ny faritra Tsimbatsinanana sy ny faritra Vatovavy ary ny faritra Fitovinany farany teo. Ijery manokandreo zokiolona mpandray fisotrondronono ao amin'ny knapsa ministera ny asa mifampananana asa ny asa-panjakana ary lalàna sosialy mba hikarakarana manokana azy ireo. Fa akoatran'izay rehetra zay ny mpisotro-ronono sy ny mpandray solon-takaitra dia nomeny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny knapsa zay piay azy ireo moa satria ny knapsa no mpitahiry an'izany vola iahinany mpisotro-ronono sy ny mpandray solon-takaitra zany dia notolorana zay sakafo tokony mba analefahana fa tsy hoe ahavita akory ny vokatra zany fahasahiranana zany ka dia izay no natao androany iarahana amin'ny knapsa nomena an'ireo retraité mpandray fisotroan-dronono izay misy efa-jato mahery eto amin'ity fitaleava-paritra ny knapsa aty farafangana aty. Mbola itoy ity hetsika fanampin'ireo zokiolona izay niarambona sy rava-fananana vokatry ny rivo-doza ity any amin'ireo faritra hafa raha ny fanazavana hatrany. Eo amin'ny vaovao ara-panatanjahantena nisokatra nanomboka omaly ny tampilalaovana 2024 ho an'ny Federasiona Malagasy ny taranja tsipika nety be sainga tonga avokoa ary nanana mpandray anjara ireo ligue valo mandrafitra ny Fédération Sport Boule de Madagascar tamin'ilay fifaninanana fanokafana ny tampilalaovana izay nizotra omaly sy androany eny amin'ny kianja Bolodrome mafitaratra tonga arivo Tanjombato ho an'ny FSBM na ny Fédération Sport Boule de Madagascar dia ny ampiakatra trany lentany ity taranjy ity eto amintsika no tanjona ary aprisika ireo rehetra mbola tsy ao anatin'ny rafitra ara-dalàna hiditra amin'izany ahafahana miroso makany amin'ny sehatra hamaky anina hatrany. Anjara Razona Arvelo amin'ny Viva Prod. Ny fifaninanana natao teto amin'ny kianja Bolodrome fitaratra Tanjombato tonga arivo no nentin'ny FSBM anokafana ny tampilalaovana 2024. Fifaninanana izay natao an'olo telo miaraka ary nisy avokoa ny fifaninanana ho an'ireo sokajy taona rehetra niainga tamin'ny junior hatrany amin'ny vétéran hatramin'ny sokajy vehivavy. Ny fifaninanana ihany no ahafahana mampiakatra ny lentan'ireo mpilalao ary izany no ezaka ho ataon'ny FSBM amin'ity taona ity. Ezaka natsaratsara kokoa ny niveau ny joueur rehetrarehetra satria izay manko nylesika hita tamin'ny taona lasa no lefa foezan'le fotoana azo ilalaovana sy fandalovana fotoana maro loatra zay tsy ahafahana ny lalao zany ho antsika teto Madagasikara teo amin'izany taranja tsipika nety be zany ka ny tanjona aloha voalohany dia hoe ahoana ny fomba ampakarana ny niveaun'ireo joueur reo dia hiezaka hatrany zany ny FSBM hitady vahaolana miaraka amin'ireo technicien momba an'izay ary efa manana programme raha teo moa zay hoe ampanao formation an'ireo technicien any amin'ny région rehetrarehetra any zany mba hoentina natsarana an'izay niveau zay. Ny tanjona moa zany dia hoe ny azahoantsika ny championnat du monde. Raha ty organisation androany ity dia nisokafana ho an'ny olona rehetrarehetra zany hoe tsy voatery hoe ny joueur manana licence ihany satria fa manana an'izay politika zay ny FSBM mba hisariana an'ireo joueur rehetrarehetra zay mbola misalasala ny amin'ny sisitsisiny rehetrarehetra any dia sariana ry zareo zany amin'ny fanokafana saison ohatran'izao mba ahafahanjareo mba miditra ao anatin'ny ara-dalàna rehefa avy eo. Mbola nanamafy nandritra izao fanokafana ny tampilalaovana izao ny filohan'ny FSBM teo anoloany ireo mpilalao manerana ny nosy fa ireo izay mendrika tompon-daka ny fifaninanam-pirenena ihany no mandeha miatrika ny fedena tompon-daka eran-tany izay isy amin'ity taona 2024 ity. Système io ihany no ahafahana mamelona ny pétanque eto Madagasikara fa raha vao miditra amin'ny resaka hoe sélection tsika dia hiverina indray le kiatrano an-trano hiverina le kinamanamana zay tsara mariana fa io ny voalohany manimba ny sport eto Madagasikara io resaka kinamanamana io ka ny tenako zany
miezaka miala ao anatin'izany fomba fanaotsika zany dia aloha mba hipetraka amin'ny fitokisana eo amin'ny mpilalao sy ny mpitantana an'izany taranjatsipika netibe zany. Ary isaorako ny monsieur le ministre moa zany sy madame DGS izay nanoana tanteraka an'io politika napetraky ny FSBM io hoe zay mandray anjara ao anatiny championnat de Madagascar ihany no afaka mandrafitra an'izany ekipa nasionaly zany. Amin'ity taona ity ny fedianany tombon-daka eran-tany ho an'ny sokajy senior lahy sy vavy lalao ho an'olo tokana na tête-à-tête, doublette sy doublette mix atao ho an'ny Danemark amin'ny volana Mai ary ny fedianany tombon-daka eran-tany ho an'ny triplette sokajy senior lehilahy atao ho an'ny Benin amin'ny volana Desambra. Ireo no miandry antsika malagasy eo amin'izay fedianany tombon-daka eran-tany ho an'ny taranja tsipika netibe izay. Vovoapahatra momba ny famboleka-hazo tany Antsirabe no anoizatsika ny fampahalalam-baovao izay ihany koa nametrahako ny veloma mandrapitafa ao amin'ny rapitso indray. Veloma tompoko. Teto amin'ny parc de l'Est Antsirabe no nanatanterahany sampandraram-panjakana rehetra niaraka tamin'ny fiadidinan'ny faritra Vakinankaratra ny anjara famboleka-hazo ny zoma teo. Tafiditra amin'ny drafim-panajariana ho famerenana ny lazan'ity toerana fitsangatsanganana ity izao etsika izao. Misy foto-dravitra asa reniny eto ho atao fanampinan'ny tanora amin'ny famoronana asa, efa misy plan de développement vita amin'ity parc de l'Est dia ireo zava-hazanakazo volena ireo manaraka an'izay plan d'aménagement amin'ny développement parc de l'Est izay. Teto amin'ny commune Ibity kosa no nosafidiana mpikambana TGV Antsirabe faharoa nanaovana izany no io toerana io mahasarika mpizahatany amin'ny fisiany valan-javaboary sy faritra arovana. Zanakazo 504 fototra ny voavoly ary hanara-maso izany ny mponina any atoerana. Ny tanana teo zany ny fokon'olona sy ny mpitondra eo tanàna satria ny fananana io ambonina ohatran'ny remy manko dia samy tompona andraikitra daholo ny tsirairay. Hanara-maso ny fananana iombonina ohatran'izany indrindra fa ty resaka famboleka-hazo izay tena vinan'ny président. Tanjona iombonana ny fandrakofanala ny Madagasikara sy fiarovana ny tontolo iainana iadina amin'ny fiovaovan'ny toetrandro. Nanatanteraka famboleka-hazo tao Antsary tao Manakara androany ny filohan'ny fikambanana Fity Ramatounial Rajoelina vadiny filohan'ny Repoblika etsika izay tafiditra amin'ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy. Akoatra izay nanolotra ny centre d'accès internet ho an'ny lycée sy Leny Paul ihany koa izy. Nanolotra fanampiana ho an'ny vondron'ny fikambanam-behivavy tao amin'ny fitoerana famokarana zanakazo tao Manakara. Nanome fatana mitsitsy sy jiro azavana ho anao ihany koa Ramatounial Rajoelina sy ny fikambanana Fity nandritra ny fitsidiana ny village anticyclone. Maty voatifitra ny zandary avy ao amin'ny kompania Merina Centrale ny maraina teo ny jiolahy iray izay raindahany amin'ny fandrobana sy ny alatromby tao amin'ny distrika Ananjorobe. Mba ahafahana mitantana radrary ny vola amatsiana ny kantine scolaire dia nanova paikady ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena isorohana ny fanodikodonana itombony nisan'ireo mpianatra misitraka izany manerana ny nosy.